Rehefa hanao contrat tsika hoe clé en main 77 millions de dollars io a, dia n'inon'inona fiantraikan'ny Covid, n'inon'inona fiantraikan'ny fiakaran'ny transport international mikasika ny resaka fitondrana entana, n'inon'inona fiantraikan'ny fikorontanana teo amin'ny asa, rehefa izay dia izay, tsy nisy na ariary ambonin'izay alohantsika aminy. Le stade Barea devait être terminé en juin 2021. Mais pour cause de Covid-19, l'entreprise chinoise en charge des travaux d'extension a demandé une rallonge de 5 mois. Mais si l'État a cédé sur les délais, il n'entend pas faire de concessions sur les prix, quel qu'ait pu être le contexte économique mondial. Rehefa hanao contrat tsika hoe clé en main 77 millions de dollars io a, dia n'inon'inona fiantraikan'ny Covid, n'inon'inona fiantraikan'ny fiakaran'ny transport international mikasika ny resaka fitondrana entana, n'inon'inona fiantraikan'ny fikorontanana teo amin'ny asa, rehefa izay dia izay, tsy nisy na ariary ambonin'izay alohantsika aminy. Ka zay zany resahana hoe mitaraina izy hoe matiatoka atao ahoana moa zay ny contrat, rehefa contrat dia contrat ny atsika, fa tsy ohatry ny fanaovana asa taloha hoe atao aloha le izy dia manao surcoût le entreprise, dia mbola itadiavana hevitra indray ny andoavana an'izay. Tsy zay ny fomba fiasantsika tamin'ity Mahamasina ity. L'État attend donc que les travaux soient finis et il paiera ce qui reste des 77 387 000 dollars convenus entre les deux parties pour la rénovation du stade. Pas un centime de plus. Pour l'instant, l'État doit encore 6 178 216 dollars à l'entreprise titulaire des travaux, une somme qui correspond à moins de 8% du montant total des travaux. Une somme qui correspond aux deux derniers lots de travaux en attente de finition et de livraison. Voalohantsika ara-dalàna ny vola rehetra satsika io a, afa-tsy io anankiroa dia ny teboka faha-14 mikasika ny décoration sy finition an'ilay gradin sy ilay faha-16 a dia ny fanajariana ivelany. Raisantsika ny ao ambany gradin dia mbola misy finition tsy vita. Hitanareo hoe andraisantsika an'ilay kiosque anaovana boutique, ny sol sy séparation mbola misy sinoa mipetraka ao a, hitanareo anaovana stockage am'izao a. Ny faharoa dia mikasika ny aménagement extérieur, dia fanajariana ivelany. Hitantsika vita tsara tarehy jardin io, fa kosa tafiditra ao anatin'izay fanajariana ivelany Mahamasina zay a ny gymnase couvert. Tsy ho arodana akory io fa atsaraina mba hanaraky ny fenitry ny taotrano mifanaraka amin'ny kianja Barea. Ka raha tsy vita ireo a dia tsy mety ny fandoavana an'io ambiny io, satria zay ny fepetra amin'ny fanaovana asa-panjakana. À ce stade, selon les explications des autorités, l'État a déjà payé la totalité des 14 autres lots, ce qui correspond à 92% des 77 387 000 dollars convenus entre les deux parties pour la rénovation du stade. Concernant les lettres échangées entre les deux parties qui ont fuité sur les réseaux sociaux, le responsable évoque des procédures classiques de requête de paiement, comme il est d'usage pour les prestations publiques. Pour ce qui est du problème lié à l'arrêt du fonctionnement de l'écran géant et des systèmes de sécurité vers mi-octobre, le responsable évoque aussi un problème de réclamation de paiement. Dans ces documents, l'entreprise évoque des difficultés financières, mais pour la partie malgache, seul ce qui a été convenu compte. Fitakiana vola ohatry ny fitakiana vola rehetrarehetra, fa isika kosa mandray azy hoe mandefa ny technicien tsika makato ara-teknika, dia vita iny dia mandefa koa tsika ny autorité chargé de contrôle. Zavatra mazava be procédure am'ity. Vita zay a dia manao ny fandraisana provisoire izahay a, defa vita iny vao mandeha am'izay procédure zay lava be amy fandoavam-bola. Hainareo ny procédure ny volam-panjakana zany, fa tsy hoe androany de rapitso. Hoe le logiciel mbola nampiasantsika tam'ireny, logiciel test zao izy vao tena définitif. De zay natonga an'ilay interruption amresahana teo hoe mety nampitebiteby izy zareo hoe sahirankirina ara-boly zay, ka le logiciel définitif aloha mba eny zay ao anatin'izy izy pitandro fa mandeha ara-dalàna ary condition efa mipetraka. L'État assure qu'il a les moyens d'honorer ce qu'il doit encore payer à la China State Construction Overseas Development concernant les travaux de rénovation du stade Barea, précisent les autorités. Une fois le délai imparti pour les travaux arrivé à son terme à la fin de ce mois de novembre, la compagnie chinoise doit encore rester un an au stade Barea pour garantir l'installation. Une somme équivalente à 5% du total du projet a été déposée auprès du Trésor public comme fonds de garantie pour d'éventuelles réparations durant cette période.